mbola nivavao ny fiarahamonina izay hatrany tsy nahiditra ponjavonjomaika eny Tanimora andro andry ny filoha nasionaly ny afary malagasy. Fandrahondrana ny mpitoro no antony hitanana vonjomaika ny filoha nasionaly ny afary malagasy raha ny fanazavana ireo mpiaradia amin'ny filohan'ny afary malagasy izay nilaza ny farany herinandro teo favonina hiatrika ny fitsara ny fanadidino amin'ny sariny Ivrasata. Dimy ireo olona nitory ny filoha nasionaly ny afary malagasy raha nambara ny mpiaradia aminy nivadika ho fandrahonana indray ny eloka ny anjehana azy ho ny sekretera jeneraly ny afary raha toka resaka fifanarahana arakasy eo amin'ny afary sy ny mpiaramio amin'antoka aminy ary asa mandrarasa any ny filoha eo anivo ny afary malagasy no voalaza fa hitoriana azy tany ambolohany. Fandrahonana tamina olona eny Ambojanahary araka izany no eloka nanavotazona ny filohan'ny afary malagasy androany ho ny mpiaradia aminy. Miakatra fampanaovana androany moa ny raharaha mampifanolana ny filohan'ny afary malagasy sy olotsotra miisa 5. Taoriny ny fampiakarana fampanoavana no nampidirana vonjomaika azy eny Tanimora mandra-piandra ny fotoam-pitsarana ny 20 septambra ho avy izao. Sady mpitoro no toriana ny filohan'ny afary malagasy amin'izao raharaha izao raha ny fanazavana ny sabotsy lasa teo.